Laçou! XXL. Manolotra anao ny vavao. Mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny La vache qui rit, ho finaritra ny tontolo andronao. VTI, manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Patelma vous présente Ny vavao. Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique, manolotra anao ny vavao. Labelcom, la référence en impression numérique. Blue Line TV safidy tsara indrindra, manolotra anao. Ny fampalalam-baovao. Professionnels du bâtiment ou particulier, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Birao fandatsaham-bato maherin'ny 903 no hoe fanamoahana voka-pividianana vonjimaiky hatramin'ity androany tolakandro ity. Vokatra izay saika avy amin'ny faritra Antananarivo avokoa raha ny ankabetsahany rano fanazavana avy ao anivon'ny CENI. Hoarahanao anatin'ny fampalalam-baovao ny vokatra izay tsy mbola ofisialy amin'ny vokatra azo avy any amin'ny CENI amin'ny vokatra nasionaly. Tsy tokony ohatra ny 3 andro ny faharetan'ny fandiniana ny lalàna miady amin'ny famotsim-bola sy ny lalàna mifehy ny fananana azo avy amin'ny tsirarany izay nambaran'ny filoha-hevitry ny anteny mera-pirenena androany. Androany tokony tamin'ny iray ora atoandro no tonga tao Tomasiny ilay samby filahin'ny pavillon Panama ary efa mandeha ny fanadidina ankehitriny. Misy ihany koa raha ny fanazavana ny ayay ny mety isin'ny andramena ao anatin'ity sambo ity. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena miato amin'ny fotoana tsy voafetra ny fanampelezan-kevitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena any Kinshasa. Raikitra ny fifandonana teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ireo mpitandro ny filaminana. Ny adidin'ireo avy hatrany ary. Finaritra tompoko lasy tompoko vafotoana ny vaovao eto amin'ny Kultivika manasana ary anaraka izany hatramin'ny farany anombotsika ny vaovao dia birao fandatsaham-bato 903 mahery no efa namoahana voka-pifidianana vonjimaiky hatramin'ny androany tolakandro teo. Vokatra izay saika avy eto amin'ny faritanina Antananarivo avokoa ny ankabetsahany raha ny fanazavana azo avy any amin'ny CENI mampena rokotarso. Vokatra avy ato amin'ny faritany Antananarivo avokoa ny efa polisan-jaton'ny birao fandatsaham-bato mahery ny 903 izay efa navoaka ny CENI hatramin'ny tolakandro teo raha ny tatitra voaray teny amin'ny FOIB. Ireo vokatra ireo izay nalefa ny SRMV ka vita mialoha. Tsy mitombona araka izany hoy ny CENI ny filazana fa mitongilana ny fomba fiasany. Ny CENI tsy mijery mihitsy ny hoe iza ny maresy na iza ny resy amin'ny fitretena ny rezultat. Fa izay tonga eo zany dia traité ny CENI. Zay no mahatonga anay mametraka karazana ataoko hoe salanisa mahakasika ny rezultat avy eto amin'ny faritany Antananarivo sy avy any amin'ny faritany dimy hafa zany. Miankina tanteraka amin'ny fahatongavan'ny vokatra avy amin'ny SRMV ny faharetany famoahany CENI ny voka-pifidianana vonjimaiky. Azo eritreretina nefa ho hiatrany ny fanazavana ny voany izany mialoha ny fotoana voatondro ny lalàna. Hitantsika zao tamin'ny premier tour iny dia teo amin'ny raha ohatra ka tokony 12 andro teo ny nanaovan'ny CENI traitement de résultat dia vita tao anatin'ny 10 andro teo zany ilay izy tao anatin'izay ny SRMV sy taty amin'ny FOIB. Ny ezaka ho ataon'ny CENI amin'izao zany dia mba hitovitovy tahaka an'izay ny rythme ahafahan'ny CENI mamoaka ny résultat provisoire.
raha tsy aivina tokony hivoaka hatramin'ny voalohan'ny volana janoary izao ny voka-pifidianana vonjimaiky avy eo anivon'ny seni farafahatarany. Ny fiandrasana mpitoniana izany vokatra izany no tokony ho ao an-tsainy rehetra treto ho fitandrona ny tombotsoan'ny vahoaka ho iatran'ny seni. Horahantsika anatin'ity fanadadiana manaraka ity ny vokatra tsy mbola ofisialy azo avy amin'ny seni vokatra nasionaly io. Arahoary. Toy izao indray ny vokatra azo fara ny teny anivon'ny voamera maleo tena amin'sahana ny fifidianana na ny seni. Birao fifidianana misy avalambe efapolo dimanjato sy efatra arivo amin'ireo 2,5 sy efatra arivo sy 4 alina misy manerana ny nosy no nahazoam-bokatra. 3,5 sy 900 sy 4 alina sy 2 tapitrisa no isan'ny tonga ny fidy. Ny vato fotsy tamin'izany dia 2,5 sy 7 arivo. Ny vato maty dia 7,0 sy 5 arivo sy 1 alina. Ny vato azo ny kandida Andry Rajoelina dia miisa 7,7 sy 900 sy 7 alina sy 5 hetsy na 4,50 faingo 3,20 isanjato. Ny ankandida Ravalomanana Marika kosa rarina fa 5,20 dia 3,50 sy 7 arivo sy 7 alina sy 4 hetsy na 5,70 faingo 7,30 isanjato. Ny tapa-avitriana tamin'izany dia 4,70 faingo 7,20 isanjato. Raha izay ny avy amin'ny seni ireo vokatra tsy mbola ofisialy avy amin'ny QG ny kandida larina fa 13 Andry Rajoelina indray no rahantsika manaraka eto na tsipiriany ary. Toy izao kosa ireo vokatra azo tany amin'ny faritra. Tao amin'ny faritra Androy, mpifidy miisa 7,7 sy 1 alina no nanefa ny adidiny. Ny vato azo ny Rajoelina Andry dia niisa 4,20 sy 3 arivo sy 1 alina na 4,20 faingo 2,10 isanjato. Ny any kandida Marika Ravalomanana kosa dia misy 5,30 sy 900 arivo na 3,30 faingo 2,20 isanjato. Ny tao amin'ny faritra Nosy kosa mpifidy niisa 5,70 sy 500 sy 2 arivo no tonga ny fidy. Ny vato azo ny Rajoelina tamin'izany dia miisa 2,30 sy 2 arivo na 2,70 faingo 1,70 isanjato. Ny any Ravalomanana Marika kosa dia niisa 3,70 sy 700 na 30 faingo 20 isanjato. Ny tao amin'ny faritra Atsimo andrefana nahitana vato miisa 7,70 sy 900 sy 4 arivo sy 4 alina. Ny vato azo ny kandida Rajoelina Andry larana fa 13 dia nahatratra 4 sy 700 sy 7 arivo sy 3 alina na 20 faingo 7,70 isanjato. Ny any kandida Ravalomanana Marika kosa dia miisa 3,70 sy 700 sy 4 arivo ny vato azo na 7,70 faingo 8,10 isanjato. Tany amin'ny faritra Atsinanana, ireo vato nanan-kery dia niisa 5,20 sy 900 sy 4 alina. Ny vato azo ny kandida Rajoelina Andry larana fa 13 dia niisa 4 sy 3 arivo sy 3 alina na 2,20 faingo 13 isanjato. Ny any kandida Ravalomanana Marika kosa dia miisa 4,20 sy 700 sy 7 arivo na 7,20 faingo 8,10 isanjato. Voka-pifidianana kosa tao amin'ny distrikan'ny Taolagnaro dia birao fahatanjaham-bato miisa 7,20 sy 200 tamin'ireo 4,20 sy 300 nahazoana vokatra. Ny isan'ny mpifidy dia nahatratra 7,70 sy 200 sy 2 arivo sy 4 alina. Ny vato matsy fotsy tamin'ireo dia 5,0 sy 500 sy 1 arivo. Ny vato azo ny kandida Rajoelina Andry dia nahatratra 7,50 sy 4 arivo sy 2 alina na 4,20 faingo 8,3 isanjato. Ny any kandida Ravalomanana Marika kosa dia 7,0 sy 700 sy 4 arivo sy 1 alina na 4,30 faingo 2,20 isanjato. Tao amin'ny distrikana Antsiranana, birao fandatsaham-bato 400 amin'ny 400 no nahazoana vokatra feno, izany hoe vokatra 100 isanjato. Ny tonga ny fidy dia niisa 5,70 sy 700 sy 4 arivo sy 2 alina. Ny vato fotsy tamin'izany dia 7 sy 200. Ny vato maty dia 2,70 sy 300. Ny tapa-avitriana dia teo amin'ny 2,20 faingo 3,20 isanjato teo. Ny vato azo ny kandida Rajoelina Andry dia niisa 4,20 sy 700 sy 4 arivo sy 1 alina na 4,70 faingo 20 isanjato. Ny vato azo ny Ravalomanana Marika kosa dia 4 sy 700 sy 5 arivo na 3,20 faingo 20 isanjato. Fa ny araba sy nankasitraka ny vahoaka malagasy na vita ny adidiny tamin'ny tanindrazana ny kandida larina fa 13 Andry Rajoelina nanome hafatra ho an'ny kandida mpifaninana aminy ihany koa izy tamin'izany fanadina.
toy izay ny ambiansa eny amin'ny foibe toerany kandida laharana 720 eny Ivandry tamin'ny folora sy sasany alina teo. Ny kandida Andra Joelina izay mitarika vonjomaika raha ny vokatra avoaka ny seni. Tsy nanadino nankasitraka ny vahoaka malagasy ihany koa ity kandida ity na totosany adidiny ho an'ny tandrazana. Efa dia misaotra mankasitraka an'ireo rehetra izay nanamafy ny safidiny fa ireo rehetra ihany koa izay mifidy kandida fa nanome ny fitokisanay tamin'ity fiodinana faharoa. Hatreto mitarika ny laharana 720 raha nambarany Andry Rajoelina. Ny mpifaninana amiko moa dia efa nilaza sady fa izy no mandresy, izy no efa mandresy ka ny anahy kosa dia izao. Raha nitarika 2 millions teo eo ny olona nifidy nisafidy ary nanome ny fitokisana tamiko miandrandra ny anivana ty Madagasikara ty tamin'ny fividianana fiodinana voalohany iny dia ny zavatra hita sy tsapa ankehitriny fa dia mbola numéro 13 no mitarika mamena nitsika zavatra manara-dalàna, zavatra ofisialy ihany, zay no arahantsika. Betsaka ny fanatosoketana, betsaka ny fanaratsiny fa zany tsy mampihemitra amintsika. Marina foana ary marina trany ary mandresy tsy maintsy mandresy hatrany. Tsy amoaka salanisa avy any amin'ny Dadarabe eto. Tsy amoaka salanisa avy any amin'olona mpanao mazie fa ny salanisa ofisiely kosa no atolotra mivoaka malagasy vo afaka 30 minitra zay tsy mihoatra ny adiny ray miaraka jerevantsika ny salanisa ofisialy navoaka ny seni ho jerevantsika atao amin'ny écran ato. Tamin'ny 22h09 mitarika 58,57% ny numéro 13 ary 41,43% ny mpifaninana. Salanisa ofisialy mitaritsika manerana Madagasikara ary misy matoka fa afaka folo andro tsy maintsy mandesy numéro 13 andrasatsika na izy manakina marina tsy mba maty 13 tsy maintsy mandresy 13 tsy maintsy mitondra ny firenena 13 nazanajany aza dia zao endrasatsika ao anatin'ny filaminana ao anatin'ny fahendreny ny valim-pividianana ho avoakany seni fa za miteny aminareo mino matoka fa raha Andriamanitra miaraka amintsika tsy misy masaka amintsika tena sasakely dia izay tsy maintsy mandresitsika nina zavatra mitranga za miteny aminareo andrasantsika mpilaminana zany tsika mbola tsy teny hoe ty ny valim-voka-mpividianana fa zay avoakany seni eo efa hita zao ny tendance manerana Madagasikara. Mitarika ny numéro 13 tamin'ny fividianana voalohany mitarika amin'izao fividianana faharoa. Araka izany, voatana ny laharana voalohany ny kandida Andry Rajoelina hatreto raha ny vokatra vonjomaika navoaka ny seni. Nankasitraka ireo izay rehetra ny fanohana taminy na fikambanana io na antoko politika ihany koa ny kandida Andry Rajoelina. Fatahorenan'ny fiatrehan'ny vahoaka malagasy ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa ny araba sy ny saotra ny malagasy tsy hakanavaka ny masivo amerikanina manao antso avo amin'ny kandida sy ireo mpanohana azy ihany koa izy ireo tamin'izany fanedina. Taorian'ny fiatrehan'ny vahoaka malagasy ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa miaraba manokana ny vahoaka malagasy ny masoivony amerikanina izay monina sy miasa eto Madagasikara izay mivaky toy izao. Miaraba ny Madagasikara taoriany ny vanim-potoana ny fifidianana izay nizotra ampilaminana dia afaka naneho ny safidinareo ianareo ka nandray anjara tamin'ny dingana lehibe iray amin'ny demokrasia dia ny fifidianana izay ho filoham-pirenena manaraka izany. Izahay avy amin'ny masoivo amerikanina dia nanana mpanara-maso maherin'ny 7
izay nitety any Madagasikara. Nanaramaso ny fifidianana eto amin'ny firenenareo. Nafinaritra ny nahita ireo vondron'olona ifotony manerana ny firenena malagasy, niara-nientana hamaritra ny hoavin'ny fireneny. Manantena izay fa atao anatin'ny andro vitsy ahitana soratra kokoa ny vokatry ny fifidianana ny lamina iny. Ireo kandidata dia noho ny antso amin'ireo mpanohana azy avy, hanaja ny lalam-panorenana sy ny safidim-bahoaka. I États-Unis dia manamafy hatrany ny fanohanany, ny fanjakana tan-dalàna sy ny fahaiza-mitantana, ary manantena ny ara-iasa amin'ireo malagasy mpiara-miombonantoka aminay amin'ireo taona ho avy. Fa tsy vahaolana hoy avy amin'ny pomba ny candidat Andry Rajoelina ny fikoropahana amin'ny izao fiandrasana ny voka-pifidianana fiodinana faharoa izao. Miantso ny fitoniana ho an'ny rehetra ihany koa izy ireo amin'izany mampiona rakotorasa. Fotoana manan-danja eo amin'ny tantaram-pirenena no andalovana ankehitriny. Fotoana iandrasana ny famoahana ny safidim-bahoaka. Manjaka ny fifandrangitana eo amin'ny pomba ny andaniny sy ny ankilany. Ao anatin'izany ny fitaintainana, ny tahotra amin'ny safidiny sy ny maro hafa. Ny fitoniana trano no vahaolana entina miatrika ny zava-misy hoy ny avy ao amin'ny mpiaradia amin'ny candidat Andry Rajoelina. Be dia be ny resaka mandeha nefa dia isarihana antsika voaka malagasy mba hiaino sy hanaraka pitoniana izany voka-pifidianana izany, ary maro ireo voka-pifidianana miseho atsiaroa, ary na ny kandidara dia samy manana ny voka-pifidianana ihany koa, nefa tsy mila adinontsika fa tokana ihany dia ny seny sy ireo androm-panjakana ireo no ekeny ny tany sy ny fanjakana. Noho izany dia miantso antsika voaka malagasy ampahendreny indrindrandrindra isika izay manohana ny filoha Andry Rajoelina, satria efa iara-mahita ny voka-pifidianana misy amin'izao, nefa dia tsy anditsy afatavony isika fa hiandra pitoniana. Apetratsika mbavaka ihany koa izany satria isika dia malagasy manana ny finoana ary matoky an'Andriamanitra, ary ny zavatra rehetra rehefa apetraka eo aminy dia tsy maintsy totosa sy tanteraka soamantsara. Zava-dehibe ho hiatrana izy ny fanehoan'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo ny safidiny tamin'iny fifidianana iny, indrindra ny fametrahany malagasy maro ny fitokisany tamin'ny candidat izay toanany. Anterana ny fisaorana ny vahoaka malagasy tsy vaky volo izay na totosa sy natanteraka soamantsara iny andro ny fifidianana lehibe vita soamantsara iny, tao anatin'ny filaminana tanteraka, tao anatin'ny fahendrena tanteraka, ary tsapata sy hita tanteraka ankehitriny fa mbola ao ny soatoavana malagasy, ao ny firaisan-kina antsika malagasy, ao ny fihavanana, ao ny fifankatiavantsika. Isaorana ireo izay rehetra namita ny adidy ka nandatsa bato tamin'izany fotoana izany. Isaorana ihany koa nefa ireo izay tsy afaka natanteraka izany noho ny antony maro samihafa, nefa dia vita soamantsara ihany izany. Isaorana indrindrandrindra sy isaorana manokana eto ihany koa ireo izay nametraka ny fatokisany, nametraka ny vatony nandrotsaka izany ho an'ny candidat mitondra laharana 7 ny filoha Andry Rajoelina. Raha ny vokatra vonjimaika navoaky ny seny hatreto, ny candidat Andry Rajoelina hatrany no mitarika. Antenain'izy ireo hatrany ny hitondrany ity candidat ity ny fandresena amin'ny vokatra ofisialy ho fanavotana ny Madagasikara. Fa vinavinaina ho vita rampitso ny asa rehetra ataon'ny SRMV eto Antananarivo renivohitra araky ny fanadinana natao teny Mahamasina tamin'ity androany ity. Tsy nahitana fahasahiranana mihoatra tamin'ny fifidianana fiodinana voalohan'ny asa raha ny fanazavana azo miantarandriana. Ampahany betsaka amin'ny aseny anivon'ny SRMV eto Antananarivo renivohitra no efa vita avokoa ankehitriny raha ny fanadihadiana natao teto Mahamasina androany. Araka izany azo antoka fa ho vita mialohan'ny fotoana voatondro ny lalàna ny asa rehetra. Ho an'ny district Tanatroa zany dia efa tena mandroso ny asa satria nanao ezaka be dia be zahay tsisy mody fa tena samy tonga dia hoe miaritra tanteraka dia aorian'ny fahavitan'ny asa mihitsy vao samy mamonjy fidina. Fa hatreto aloha izany aloha raha jerena kosa dia efa tena hoe mandroso be zany aloha izany izay hatreto satria efa nahavitany modèle numéro 412 izay. Izany hoe miampy ny modèle numéro 11 ireo izany dia efa manao signature dia afaka manatitra amin'izay. Mety farafatarana izany izao izay raha pitso arivana efa manatitra azy any amin'ny seny. Ny anay zany 470 bureau de vote 34 fokontany.
nisy ny fanatsarana ny fomba fiasa tamin'ity fiodinana faharoa ity, antony nanamora ny fanatanterahana izany raha noharina ny fiodinana voalohany. Resaka ohatra hoe scanne sy ery amin'ny resaka ordinateur informatique zany efa presque vita 100%. Fa le atao tanana atao manuel zany sisa mbola ataona io. Efa scanner dia efa vita saisie. Efa compilé moa le terme lazain'zareo azy efa vita daholo. Ny tena nanamora aloha zany dia hoe nisan'ny candidat nakoro fotsiny amin'le deuxième tour ty dia tena niena be le asa. Dia faharoa nampiana ny membre n'le SRNV teto zany. Le membre miasa na ny tena amin'ny informatique koa dia ny ampy koa. Ny any amin'ny sida moa zany ny tena filaza azy. Antsoratra atao an-tanana. Dia efa atsasany angamba ty zao nefa mahery. Fa atsasany mahery mety raha pitso arivany angamba mety aterne anoany angamba fieritreretana anazy. Araka ny lalàna manana 10 andro ny SRMV rehetra hitaterana ny vokatra manerana ny distrika 7 amin'izay eto Madagasikara. Aorian'izay manana 7 andro ny CENI hikirakirana izany ka moaka voka-pividianana ofisialy Vonjimaika. 7 andro aorian'izay kosa no amoahany fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny vokatra ofisialy. Tokony samy anaiky ny fandresena na faharesena amin'ny fividianana filoham-pirenena ny candidat roa sy ireo mpomba azy araky ny nambarany teo anivon'ny CFM tamin'ity androany ity miandrandra fitoniana sy filaminana ny vahoaka malagasy ao aorianany fividianana miantarandriana voatra. Taoriany fanatotosana ny fividianana ny filoham-pirenena fiodinana faharoa omaly, maro ny resaka mandeha mikasika ny filaminana eto amin'ny firenena. Nanamafy ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy io maraina io, ny tokony vonoana ny candidat roa sy ny mpomba azy manoloana ny voka-pividianana ofisialy mivoaka eo. Eo amin'izay indrindra no ohatra misy matahotra ny olona amin'izao fotoana izao hoe ahoana anaiky sa tsy anaiky mampatahotra izy ity, fa raha le candidat anankiroa dia efa samy hiteny hoe zay dia vonona anaiky ny voka-pividianana, fa somary misy tohiny hoe raha manaraka marina. Noho izany ny tena zava-dehibe ho anay atao amin'ny CFM dia ny fanitanana sy ny famporisihana ny rehetra izay mbola mikirakira ny fanangonana ny voka-pividianana sy ny famoahana ny voka-pividianana mba ny marina ny fahamarinana tanteraka no apetraka sy arovana ao anatin'izay. Fa rehefa marina kosa zany ny voaka dia efa samy vonona rehetra fa hoe manaiky. Ka rehefa misy ny hoe fanekeny rehetra moa inona moa no tokony hikorontanana eo, inona moa no ampiahara fantatro hoe izay marina. Araka izany manao antsoava amin'ny vahoaka malagasy ho toy mandritra sy aorian'ny fividianana ny tenany ho tombotsoa ambonin'ny firenena. Amin'ny resaka politika ohatr'izao koa indraindray tsy le candidat ihany fa misy le pombanazy sy ny manodidina satria ray ihany no filoham-pirenena. Ka iny ny fividianana fanasarana na andry zareo zany. Arbitrage moa fomba fiteny izay fanasarana iny ka ny anankiray zany holany indray tsy holany amin'izao tsy mbola fantatsika iza ny holany iza ny tsy holany ka noho izany mila samy miomana ny hoe holany dia mahay mandresy ary samy miomana ihany koa ny horesy dia mahay resy. Ny zava-dehibe zany dia hoe na ny candidat na ny mpomba anazy sy ny manodidina azy dia mila miomana hoe rehefa lany soma tsara dia ahoana ny toetra na ray aman-dreny sy mpiara-miasa an'izay fa filoha malagasy rehetra zany. Raha ohatra tsy lany fa izay marina dia ahoana fomba anekena an'izany mba hahafahana mandray anjara foana amin'ny raharaham-pirenena. Raha ny zava-misy nandritry ny fampelezan-kevitra sy nandritry ny fividianana fiodinana faharoa omaly azo lazaina ho ny lamina tamin'ny ankapobeny fizotry ny fividianana manerana ny nosy. Tonga eto amin'ny pejy dokavarotra isika aorianan'izay natatsika ny fisokafan'ny fivoriana tsy ara-potoana teny Tsimbazaza eo ihany koa mahakasika an'ilay sambo flying pavillon Panama. Rehefa avy eo ary. Shika miaraka Blue Line. Isaky mividina mamana ao amin'ny Blue Line ianao dia maray anjara avy hatrany amin'ny tomola masika. Loka maro be no mety masonao amin'izany. Moto, TV 32 pouces, telefônina maro be ary loka maro hafa koa. Ary tsy izay fotsiny 0 ariary ny décodeur Blue Line TV amin'ny
zao asa tarary makanesaka any amin'ny Blue Line Store. Safidy tsara indrindra. La route ne sera plus jamais la même avec Jovena. Vivez de nouvelles expériences. Faites confiance à la qualité de nos carburants premium et à la sécurité de nos cartes de paiement Énergie Plus. Profitez de nos grands espaces de stationnement et de tous les services dont vous auriez besoin. Venez découvrir nos nouvelles boutiques. Faites-vous plaisir avec une pause bien méritée dans nos points chauds. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Profitez d'une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium et volets roulants du 12 au 31 décembre. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamate. VTI, prêt à vous servir. Papa, maman, Blue Line TV! Izy loka maro be amanjatony no zarainy isan-kerinandro rehefa mividy na mamana boke. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. Araky nitatsika teo iny Sumine Safariza indray no horonan-tsara rahantsika anio ala amin'ny folora latsaka fa efana eto amin'ny Cool TV. Fa ny anisantsika ny vaovao kosa indray dia tokony ho tony hatrany rehetra amin'ny fiandrasana ny voka-pifidianana izay no antso eno matetika. Ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny tompony teny farany amin'ny famoahana ny voka-pifidianana tsy azo ivalozana ny fahasivy ny volana janoary 2022. Fizora faly. Mikasika ny vokatry ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa, tsy tokony hampikoropaka ny rehetra ny famoahana ny fironana sy ny voka-pifidianana vonjimaika ankehitriny. Mpisehatra maro no efa manao antso fitoniana ho an'ny vahoaka rehetra sy ny kandidary ny pombazy raha ny fotoana voafaritry ny lalàna taorian'ny fandraisana ny vokatra venenivon'ny birao-pifidianana. Omaly no efa nanomboka ny fikirakirany ny SRMV izany, izay adika amin'ny fitanana an-tsoratra. Ny 20 Desambra farafahatarany no anateran'izy ireo izany eny amin'ny seni foibe. Vinavinaina ho vita mialohan'izay anefa ny asan'ny SRMV ankehitriny raha ho an'ny distrika enina eto Antananarivo renivohitra. Manana fito andro kosa aorian'izay ny seni hikirakirana ny vokatra ka hamoahana ny vokatra ofisialy vonjimaika. Izany hoe hatramin'ny 30 Desambra 2024. Efa nilaza ihany koa nefa ny seni fa ezaka hamoaka io vokatra io ny 30 Desambra 2024. Aorian'izay manana 7 andro indray ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hikirakirana ny fifidianana ihany koa ka hamoaka ny vokatra ofisialy izay vinavinaina hivoaka ny 7 Janoary 2024. Ny anivon'ny HCC ihany koa raha tsy haivina izay mampiasa olona maro sy logiciel hafa hikirakirana sy hanambarana ny voka-pifidianana manerana ny nosy. Any amin'ny 18 Janoary 2024 kosa no fotoana voafaritra anaovan'ny filoham-pirenena voafidy fianianana. Lafa mavao hafa kosa indray dia tsy tokony ohatra ny 3 andro ny faharetan'ny fandaniana ny lalàna miady amin'ny famotsim-bola sy ny lalàna amin'ny feny fananana azo tamin'ny tsirarany. Izany nambaran'ny filoha-hevitry ny anteny miram-pirenena tamin'ity androan'ity Fezora Valetrana. Fivoriana tsy ara-potoana eny anivon'ny anteny miram-pirenena 30 ireo solombavam-bahoaka tonga nanatrika izany ny maraina teo niaraka tamin'ny solotenan'ny governemanta notaren'ny Prime-ministra. Rampitso no hanomboka ny asambao-miera ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara mikasika ny fandiniana sy ny fandaniana ny lalàna miady amin'ny famotsim-bola sy ny famatsiana ny asa fampiroroana ary ny lalàna mifeny fanadiovana ny fananana azy tamin'ny tsirarany. Isan'ny fantsiana arosin'ireo solombavam-bahoaka amin'ireo lalàna ireo tsy tokony hihoatra ny 3 andro kosa hoy ny filoha-hevitry ny anteny miram-pirenena ity fivoriana tsy ara-potoana ity. Nino sy manantena ny tena koa fa tsy haharitra mihoatra ny 3 andro
izany fivoriana izany. Lalàna mikasika ny famotsim-bola sy ny famatsim-bola ny fampiroroana moa zany dia efa lany le izy aty amin'ny antenimieram-pirenena fa efa any amin'ny zareo amin'ny antenimieran-dolona iny amin'izao fotoana fa tsara ho fantarina fotsiny fa ny resaka avoary lalàna mikasika ny avoary illicite moa zany dia ny zavatra nanahirana kely tao anatiny dia le hoe azo atao ny fitsarana maka mialoha na dia mbola tsy meloko aza le olona manao saisie ny fananan'le olona zay nitondrona zany. Zay ngamba ny anisan'ny zavatra zay jerena akaika ao anatin'ity mba hahafana zany miditra ary mampiditra ny firenena ao anatin'ny fenitra zay raisam-pirenena. Fanatanterahana ny fifanarahana ny fanaovan'ny Madagasikara tamin'ny mpiara-miombonantoka vahiny no tsy maintsy andiniana sy andaniana ireo lalàna makasika ny fitantanana ankapoben'ireo mialoha ny hafaranty taona ity sy ny fiafaran'ny tombesan'ireo solombavam-bahoaka hoy ny Praiministra lehibe ny governemanta. Misy fanarahana izay efa napetraka antsika amin'ireo mpiara-miombonantoka amintsika reo efa taona ray mahery zay no tokony nandanitsika nakatavantsika ireo volavolan-dalàna ireo fa mbola tsy vita. Amin'izao fotoana zao dia zay engagement resitsika zay tokony tanterahana satria miankina amin'io no ampisehoantsika tokoa ny finiavantsika tena hiady amin'ny famotsim-bola ary indrindrindra ny andraisantsika andraikitra amin'ny famerenana reny vola naodikodina amin'ny tsy ara-dalàna ry. 12 andro raha tsy ahivina ny fotoana voafaritry ny lalàna hiatrehan'ireo parlementera fivoriana tsy ara-potoana na izay no ny fangatahany Praiministra na no ny fangatahany antsasamanila an'ireo solombavam-bahoaka. Tsy haritra 12 andro kosa izany fivoriana tsy ara-potoana izany ho an'ity indray mitoraka ity raha ny fanazavana hatrany noho ny fiatrehana ny fetin'ny faran'ny taona. Fa isan'ny vaovao misongadina ihany koa dia androany tokony tamin'ny ray ora atoandro no tonga tao Tomasina ilay sambo flahiana pavillon Panama ary efa mandeha ny fanadidina ankehitriny. Nantsy presidensy entiny miantarandriana. Tonga tao Tomasina androany tamin'ny ray ora tolakandro teo ilay sambo flahiany Panama ahina ho ny kasa anondrana tsokosoko bolabolana andramena avy eto Madagasikara. Efa mandeha manoloan'izany ny fanadihadiana ankehitriny. Nanamafy ny Praiministra maraina io fa hoentitra ny fanarahana ny fanadihadiana. Araka ny angom-baovao azo hatrany, ahina ho efa misy bolabolan'andramena anatin'ity sambo flahiany Panama ity. Namafisy ny Praiministra hatrany nefa maroany tsy fanarahan-dalàna nisy antony fisamborana natao. Dia fantatra reo fa BTP tsy fanarahan-dalàna na iraisam-pirenena zany nalàna avy eto amintsika mahakasika an'ireo sambo reo ka mahakasika sambo ka amin'izao fotoana zao dia mpiarina ny mahakasika an'izany. Izany hoe hojerena ny inona daholo no anatin'ilay sambo, inona daholo ny antony tonga ny sambo ny ody tamintsika teto nandritra ny volana, inona daholo ny tsy fanarahan-dalàna ao anatiny natao zareo tamin'ny famonoana an'ireny tsy fanajana ny tokony fitondran-tena mba tsy ho sambo jolay ohatran'ireny ny sambo no ody tamintsika. Indrindra ny hojerena inona daholo ny zavatra efa vita ny sambo hatramin'izay amin'ny finondranana ny bolabolana nandramena avy aty amintsika. Fotoana zao afantarantsika ny marina mikasika ny zany trangan-javatra rehetrarehetra. Raha iverenana omaly no voasambotra ilay sambo sy ny tantsambo tao anatiny. Ity sambo flahiany ity izay efa tratra nanondrana bolabolan'andramena ny volana janoary taona 2024. Mila fantatry ny malagasy amin'izay ihany koa hoy ny mpanara-baovao hoe iza marina ny olombe mpanondrana bolabolan'andramena sy harem-pirenena eto Madagasikara satria matona sambo mbola niverina taty amin'ny fahadramasi Madagasikara ity sambo ity dia misy ny mampanantena sy mpiaro azy. Izay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity saorana ianao nanaraka an'izany saorana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovao ny Kolo TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Soava tsara daholo tompoko.
Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo. Ny fampalalam-baovao Labelcom narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles... Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Jovena, source d'énergie. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny La vache qui rit, ho finaritra ny tontolo andronao. Lasso. XXL. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star.